Ety am-piandohana dia atolotray ho anareo isaky tsirairay avy isan-tokantrano ny arahaba finaritra. Ndeha hiara-mijery tsika ny sary voaray avy amin'ny zanabolana androany. Tato amin'ny faritry ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy, nisy ny andian-drahona matevina izay nitondra orana ary nitarika filazana mihitsy ho an'ny faritra faritanin'i Toamasina iray manontolo izay filazana miloko mena izay ary filazana miloko mavo noho ny rotsak'orana kosa any amin'ny faritr'i Sava sy Sofia. Raha ny handrafitry ny toetr'andro androany dia niala izay fa tsy marin-toerana kosa izy tamin'ny faritra maro. Ny toetr'andro vinavinaina ho amin'ny rahampitso alakamisy maraina aloha ary dia mbola hisy ny orana malefaka Saingy mafy kosa noho izany aty amin'ny faritra faritanin'i Toamasina, malefaka kosa izany aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Andrahona ny andro arahana herika ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany. Nisy ny orana tandrifin-drahona malefaka any amin'ny faritr'i Boeny sy Melaky ary ny faritra Betsiboka. Amin'ny faritra sisa dia mandrahona ny andro. Ny tolakandro dia mbola Nisy ihany ny orana tandrifin-drahona malefaka miatoato aty amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro. Ho mafy kosa ny rivotra sy ny orana aty amin'ny manerana ny faritra Toamasina ary aty amin'ny faritra Sofia, Diana sy aty amin'ny faritra Boeny, Melaky sy ny faritry ny afovoan-tany tapany avaratra dia hisy ny orana tandrifin-drahona rahakotroka. Ho amin'ny tapany atsimo kosa dia andrahona ny andro. Ny maripana ho amin'ny rahampitso tsy dia hisy fiovana raha oharina amin'ny androany fa dia 16 hatramin'ny 18 degré celsius Antananarivo sy Antananarivo fa 20 degré celsius kosa ho an'i Fianarantsoa, faritra manodidina morontsiraka moa dia manelinelina ny 23 hatrany amin'ny 25 degré celsius. Raha ny tolakandro ny maripana dia tombatombanana ho somary hisy fidinany satria dia somary toetr'andro malomaloka moa izany amin'ny ankapobeny no ho hita ary dia hahatratra 26 degré celsius Antananarivo sy Fianarantsoa, mbola ho 23 mihitsy ara moa any Vakinakaratra. Ny faritra manodidina morontsiraka ahitantsika mafana indrindra dia ato amin'ny faritra Atsimo Andrefana sy Menabe 33 degré celsius ary ny ilany atsinanana dia 27 hatrany amin'ny 29 degré celsius. Ho an'ireo tanàna hafa lehibe ivelan'ny Nosy kosa indray ary dia araka izao hitantsika izao dia hanorana ny andro any La Réunion sy Seychelles ary hisy koa ny kotroka any Comores sy ary ny andrahona ny andro any amin'ny faritra Nosy hafa. Any amin'ny Nosy manodidina kosa indray dia ny tanàna dia ao Johannesburg baliaka ny masoandro, any amin'ny Milan dia hifandimby ny rahona sy masoandro, torak'izany any Paris sy any any Nairobi kosa nefa dia hisy ny orana malefaka. Dia izay no azonay natolotra anareo androany. Mametraka ny mandra-pihaona amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.